Atolotry ny Radio Vaky ny Adina ho anareo izao ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Angatra mila voatsiary. Tantara nosoratan'i Tahiana Arinala na i Tax. Ho velomin'i Angelina Zanatrambola sy Volatiana Rahanitriniaina. Niaraka tamin'i Ny Aina Finaritra sy Tahiana Arinala. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny ara-teknika, Mini Studio. Notontosain'i Angelina Zanadrambola. Dia ahoana ry reto a? Vita indray iny ny fianarana an! Veloma indray aloha ry Ankatso malala tera-befina a! Aleo mba haka rivotra kely indray aloha sa ahoana hozy nareo? Marina mihitsy letsy zany Beloha a! Raha tsy hoe angaha mbola hanao deuxième session indray! Aiza koa kia! Zany aloha dia tsy hisy. Sady tsy mahavita intsony aho hoe mbola misy hoe hiverina hanao fanadinana indray ka! Zafady! Première session aza efa mivoaka sepotrako vao maika hamerina indray. Aa! Nenah no tena tsy laitrako le la sady efa miditra am 5 maraina ve ndesy mbola tsy mahazo toerana ihany le ty e! Tena sady ny fiadiana toerana amin'io manginy fotsiny a! Shh! Avelao izany ho any fa inona aloha ny ketrika indray mandra-piditra mianatra e! Miala an'Ankatso ve dia Ambodepona e! Ny ahy zao no tiako a! Volona kely mihitsy dia mba mivoaka mivelona. Ajanona any mihitsy izany hoe fianarana izany fa. Tena marina mihitsy akia izany andia izany ry Riza a! Aleo manala azy kely mihitsy aloha ka! Sa hoe aa? Aza ry zareo manan-kevitra. Hoe ahoana lesy? Asa raha hety aminareo na tsia, hevitra somary adaladala ihany ity a! Apetrao aloha ilay hevitr'ialahy dia ho hita eo ny tohiny avy eo e! Tsy mandeha lavitra be kosa aloha a! Mba akaikikaiky nefa tsara! Nenah zao no tiako le toerana mba hoe misy rano, alaala, mba calme ireny e! Ohatra hoe Ampefy, Andrakibo. Ka zay indrindra mantsy, misy tranon'ny zokinay zay any Mantasoa a! Ahoana lesy? Amoron-drano izy io a, trano vao vita, fa azo ipetrahana tsara mihitsy misy ze ilaina rehetra. Tsara kosa izany a! Sady aty amiko ny lakile a! Ka ahoana sao dia tokony ho any tsika? Tena mety lesy izany a! Satria tsika raha ho any amin'ny toeran-kafa tsy maintsy hoe mbola hanofa hoteliko. Tsy hitako ze olana amin'izany aloha raha ohatranà manokana e! Sa ahoana hozy nareo? Za koa aloha miombon-kevitra amin'i Beloha e! Sady Mantasoa nge tsy lavitra e fa milay kosa any an! Zay izany ko! Raha atao mantsy ny tsangan-tanana zao efa atsasa-manila donc zay izany! Sa tsangan-tongotra indray no atao? Dia ahoana indray izany ny pitsopitsony manaraka e? Ny tranivan-tanana aloha izany efa vita iny fa ny sakafo, ny fiara, ny solika, dia ahoana ny ataontsika amin'izany? Aa tsy olana lesy izany e! Fa ahoana lesy? Tonga dia za miantoka ny fiara sy ny solika lany rehetra, aller retour. Wee! Aleo zany fa za miantoka ny sakafo lany rehetra any e! Ankoatra ny revy an! Ooh! Tonga dia mba ao anatiny kosa ny revy e! Aza manao soa tapany ô! Humm! Aleo hifampizarana sy ry za zany e! Izy miantoka kaly dia za miantoka ny revy e! Sa ahoana ozy nareo? Wee! Inona tso moa izany no teneniko eo fa za miantoka ny tenda ihinanako azy hahaha. Zay zany ko! Dia miainga tsika rahampitso hariva dia mody alahady any. Tsy haiko hoe mety aminareo ve zay? Mety izany e! No comment ozy ny vazaha. Vonona daholo ve e? Taraiky tsika a! Ny ora mandeha ihany. Manjary miditra maizina any nge tsika e! Ry za zao sisa ny andrasanako. Na hankaiza koa ary kialan'ny iny. Amin'ny roa ny fotoana zao mbola tsy hita ihany. Ny ahy tsy tiako mihitsy le manao fotoan-gasy ohatr'izao ka! Ary sao dia mba tsy vonona indray ary izy e? Aleo rangahy somary antsoina kely e! Iny ary izy iny ko! Miheverina efa tsy tapa-kevitra indray kala ihany ny tiako. Salut daholo aloha e! Salut! Henjana be nge ry zareo e! Fa ahoana e? Nisy inona indray sa saika tsy navelan'i papa sy maman indray ndry? Tsy izany ka! Fa ahoana? Nanofy ratsy be za alina momba an'ity diantsika androany ity. Aa! Ajanony ihany aloha izany sao dia hanimba feeling ka! Ao miakara dia ndao handeha, lalana koa mbola lavitra, nofy izany azo tantaraina foana. Dia ahoana izany ny fandaharam-potoanantsika e? Zao an, miainga aloha tsika zao, dia ataontsika izay hidirana amin'ny 6 hariva farafahatariny any Manjakandriana. Dia ao tsika misakafo hariva amin'izay tsy mahandro intsony rehefa tonga any e. Mety mihitsy izany ka. Dia tonga dia mitohy ny dia avy eo. Tokony tonga any tsika mba amin'ny fitofito any farafaharatsiny. Zay izany ko. Na zany aza. Aza mandeha mafy loatra fa lahy tokana anie Narilanja a! Zay mbola te ho velona ko. Mba asiana olombelo tsy akoho koa indraindray ko. Sao dia mipipia kilaoty aty. Tery lesy mba asio vazivazy malefaka kely Ralanja aloha. Ohatran'ny misy mitady hatory sahady mantsy atoko. Mba ataovy hiran' Andriamanitra aloha hangalana fafiny fa tsy ho hita eo ihany ve ny rehefa avy eo e! Mandeha ny mandeha. Tsy aleo ve tonga dia le mon amour taloha ireny ny alefa e! Sy nareo koa zany tsy. Aa ataovy an'le an'i Ainga vetsom-bavaka aloha ko. Ze ataon'lah eo lesy e! Elah zao mpanamory de zay voyageur. Tena rendrika daholo reto le ty e! Aleo aloha asiana pause pipi kely. Eo ô! Mifohaza mipipi sao dia mipipi am-pandriana ao ô! Kay! Aiza l'ty tsika izany Ralanja? Toa ohatry ny ala-kininina be daholo izay jerenako. Efa tonga a! Aiza koa lesy le. Ao midina dia avoay ny entana. Zao lesy ny atao hoe vaky ny edina aminy a! Aiza koa e! Tonga sahady ve? Tsy mbola vao eto Carion re tsika. Afaka manao rekre kely aloha dia zay. Le hira amin'izany komandina komandina nefa tsy mihaino akory. Vonoiko any io radio io. Aleo aloha hivoboka kely raha zaniko a. Aiza moa ty le rano teo ry Amiel? Io anaty poketrako io akia. Dia mbola lavitra eto moa izany tsika sa efa akaiky ihany ry Lanja? Efa nahavita ampahatelony re tsika. Roa ohatr'izay sisa ange dia tonga e. Tsia! Za zany efa valaka sady efa te haka aina be mihitsy. Le réseau koa amin'izany tsisy afaka hi-connecter-na mihitsy. Ao e! Ao andao miakara amin'izay daholo fa tsy dia ny Manjakandriana indray mijanona manjary tratra hariva eto nge tsika e! Ndao lesy sôfera a! Jereo ny lahy ry izy roa vavy mbola manao selfie ery ambody hazo ery. Eo koa lesy mandreraka. Ohatran'ny olona vao nahita vody hazo rangahy. Eo! Malaky nareo fa nareo nge sisa ny andrasana e! Ho avy e! Impiry handalo ety izay e! Aleo mba manararaotra aloha. Fa hono hoa akia? Ahoana? Ndry ve mahatsapa hoe ohatry ny taratara amintsika roa izany nge izy roalahy ireo e? Tena izany mihitsy ngamba akia. Lanja ohatry ny aty amiko foana ny masony. Ohatrin'ireny te hilaza zavatra ireny. Tsy azoko mihitsy. Tsy aleo lesy andrasana izay sitrapony a! Hay ilay ihany ny vehivavy. Eny ariko. Rehefa tara ve tsy ho hita eo ihany. Sady ity fiaran'lah ty koa nge lesy ohatran'ny ratsiratsy jiro izany ihany e. Entina amin'ilay mpanahany eo lesy e! Tonga any foana io rehefa midofotra ve tsy ho hita eo ihany. Ela indray no mahita an'izany eo ka. Fa azao marina hoa ity an! Ohatran'ny mitady ho latsa-pitia amin'i Amiel anie za e! Kôzy ve? Kôzy e! Na za koa aza ity ohatran'ny mitady ho tara amin'i Riza zany. Inona moa izany fa tsy samy vita e! Tsisy bedy. Jereo maha points voalohany, fanararaotana zao! Raikitra izany ka. Ndao ary. Aa! Aleo Beloha hifindra any aoriana dia Riza maka aty aloha e! Ohatran'ny te hatory be hono lery dia tsy mahazo aina mihitsy ko. Dia ahoana akia izany ry Amiel? Nareo sy Beloha dia izay sy Lanja ny aloha. Tafita izany ny hafatrako. Tohizo ny lalantsika any mahita izy. Dia ahoana akia iny resaka iny ry Riza? Mba mety misy fanantenana ihany ve? Lanja a! Za koa efa ela no tia anao fa zao angamba ny fotoanany e! Tia anao aho. Zany ve akia? Misaotra betsaka akia. Vonona aho ny hitia sy hanaja anao ary hampakatra anao ho vady mihitsy raha ohatra ka anjarantsika. Sahady ve? Ho hita eo ihany lesy ny tohiny a! Ze ty koa nge mahandry e! Jerenao nge izy roa e, reo aoriana reo ohatran'ireny tsy aty an-tany ireny. Ary ny lalana jerena ry Lanja a! Sao dia mpidi-doza eo an! Nenao hatreana fa aza variana amin'ny hafa. Tsy efa haintsika ohatry ny bôsy io e! Volant nge ny kilalao antsika e! Aiza ary ndry izany? Eny ho'a e! Tsika le ho faty tsy mampaninona ahy fa le fiara simba no mampalahelo ahy ka! Esory ny tanana ka! Mba omeo oroka mamy be ki za raha sitrakao a! Mba oroka voalohany ny angatahako. Lanja, enao ange hoa mitondra fiara e! Ao fa mbola ho azonao foana io. Mbola alahady nge tsika vao mody e! Efa miteny anao aho za fa na mikipy aza aho haiko tsianjery ny mitondra an'io. Na hafatotra ao aza ny tongotra aman-tanako aho haiko mitondra an'io. Ny mahay rano ihany no maty an-drano ry Lanja a! Mila mitandrina foana fa raha malina aza hono mifehy azo tokana, sao dia sendra ny mpatsara tsy omby vava eo. Rehefa mbola tsy anjara tsy maty zany ry za a! Fa rehefa anjaranao no ho faty a! Tafintohana aza ianao dia mety hahafaty anao. Fa ianao ve mino ny anjara ry Lanja? Amiko aloha tsika olombelona ihany no mamaritra ny anjarantsika e! Tsika mety mbola tsy tokony hoe ho faty fa noho ny fandehanana mafy ataontsika no mety hitera-doza ka hahafaty antsika. Fa mba omeo anah hoa aloha le oroka ray mamy voalohany e! Zay nge mba angatahako aminao e! Eny rahavako, foko anao manontolo. Mwah! Lanja! Lanja! Ah! Fa misy inona ry zareo a? An? Fa misy inona lty ry Lanja? Ry za! Lasa hatramin'ny torimasoko marina. Eny hoa fa misy inona? Loza! Tena loza voahitsaka ve? Tsy naninona ve? Za efa miteny anao hoe lalana jerena. Jereo zao ny niafarany. Mandreraka tsy. Fa ahoana e? Inona ilay hoe voahitsaka? Dia aiza? An? Nandona olona tsika ry reto a! Sady teo ampovoan-dalana be teo mihitsy. Zareo koa moa sosososo be tsy mijery lalana. Dia aiza izany ilay olona voahitsaka e? Ao ambany kodiaranao izany? Tena tsy te hivoaka ry reto a! Marina e! Mivoaha aloha dia jereo sao dia mba azo vonjena ihany ry reto a! Lozantsika midanàka eto fotsiny. Eny hoa! Dia ahoana ry reto a? Loza inona re ity e? Jereo aloha ry reto a! Ka mangovitra be mihitsy ny lohalikiko. Za ary ato mila tsy ho tafatsangana. Shh! Nareo koa! Aleo aloha hivoaka dia jereko mihitsy hoe. An? Tena tsisy niniana anie ato e! Mivoha ange nareo aty e! Fa ahoana koa ary izany? Nefa dia tena teo mihitsy. Ohatry ny hoe ramatoa mibaby zaza ny fahitako azy aloha e! Ary inona ry ohatran'ny fotsifotsy aloha ry e? Hitanareo ve io ry reto? Aiza ry ty izany? Ry aloha ry hoa. Gona lesy io a, gona misy entana zao no hitako eto. Andao aloha jerena e. Lavitra ô! Toa ramatoa mitaiza kely, mihosin-draha be. Aa! Matahotra aho ka! Andao handeha fa avelao eo. Vao mainka nareo hahita loza eo raha mikitikitika an'io. Tavela eo ny dian-tananareo dia raisim-potsiny eo. Andao handeha ry reto a! Marina mihitsy izany tenin'i Riza izany. Andao handeha fa tsy avelao eo. Dia ho avela eo ve ireo ozy nareo? Tena ohatran'ny tsy mety izany an! Dia ahoana ary ny atao e? Ny andro alina be. Sao dia mba mampandre ny manam-pahefana no mety e! Fa ianao ve adala e? Hitolo-tena ohatry ny lolo fotsy? Azafady a! Zara aza tsisy nahitako ndeha hiteniteny foana any indray. Ary akim-bolo masina ry Beloka a! Mivandravandra mampatahotra be. Dia ahoana lesy ny hevitra amin'ity Ralanja? Andao ry moa ry reto hanantona manam-pahefana. Ny heloka hibaboana ange mody rariny e! Tena marina e! Aa, taloha izany ry Amiel marina amin'izao efa tsy ahitana ny rariny izany intsony fa tonga dia midanadana ho anao ny varavaran'ny fonja raha vao milaza ny marina ianao. Ataovy anie e! Ny aina io ko tratran'ny fitsaram-bahoaka eo tsika ko tonga anie dia maty e! Ie, mety marina tokoa izany tenin'i Beloha izany a! Ô ry zareo a! Ahoana e? Jerenareo itsy, itsy misy lavaka avy nanaovana charbon. Tsilovy nge e! Aiza ilay lampe de poche teo? Tsilovy io lavaka io. Eny tokoa lesy, sady ohatran'ny lavaka tsy miasa tsony an! Andao alefa ao dia totofana e! Sa ahoana hozy nareo? Mba matahora ry reto an'Andriamanitra na dia tsy hatahotra olombelona aza. Tena marina e! Aza asiana satimaka be akia ry Amiel a! Eny hoa. Ze tsy idirana am-ponja zao ny atao. Eny ary ko! Ataovy izay mety aminareo, manasa tanana hozy Pilato a! Zay ndry zay! Aa! Ela be zany! Alaivo lesy ry Beloha le gony ao anaty malina ao a! Haingana lah! Eny ary e! Aleo fa alaiko. Mandeha ihany ny fotoana. Raha zany no nandrasana eto dia ho tratra eto tsika. Ao alaivo le gony. Ô ry reto a! Jerenareo ange e! Mbola mihetsika ny tanan'ilay zazakely. Jereo koa ny mamany ohatran'ny mbola mikofokofoka. Manao veloma. Fa ianao ve mitapy e? Efa maty ireo fa ny sainao mihitsy no matahotra dia mamoromporona zavatra tsy misy eo. Tena marina e! Jereo nge e! Ohatran'ny hoe manao hoe tandremo fa halazako nareo a! Aa! Andao tsika sy ndry ary ery alavitra ery ka! Mandreraka be! Foronina daholo ity zavatra rehetra rehetra ity. Zay mihitsy! Ao lesy ry Beloha a! Ampidiro! Tonga dia atambatra anaty gona iray a! Amin'ity le gona lehibe ity izy roa. Ao le reniny aloha no ampidirina ao dia le zanany avy eo. Afatraro tsara fa ohatran'ny tsy tafiditra izy izany. Zay. Mavesatra koa lesy izy izany an! Tonga dia ery akaikin'ny lavaka ery an! Dia aleva aloha ry angady anaty maly ry iadiana tany anotofana azy e! Ataovy tsara tototra sao hehezin'ny alika eo. Zay, ao arany e! Veloma ry izy mianaka. Ary andao hitsoaka amin'izay sao dia misy mahatsikaritra eto ka. Vita ve e? Zay dia vita! Nareo ireo tena saro-tahotra tssy. Zao tsika milamina tsara ko. Eny hoa lesy. Inona ampitaitaina an Ramanalina io? Ary aza mangovitra ohatran'io intsony Ramiel a! Efa mahandry am-piadanana izy mianaka. Zay! Hoy nareo? Raha izay nofiko nialohan'ny handeha izay dia tena tsy hino anah mihitsy nareo ka. Sss! Zay indray indrisy ny nofy ririnina. Andao amin'izay rangaha hanainga fa taraiky ka. Mba samy maika ho tonga. Eny e! Inona no saika hanimba ny hasambarantsika efatra teo? Zao tsika milamina tsara, asio horakoraka kely loha e! Oee! Fa ndry ve ry Amiel mbola malahelo foana? Hum? Tsy mba miray combrazy aminay mihitsy. Aleo za hatory kely fa zay zao no ilaiko e! Fohazy aho rehefa tonga. Bonne nuit zany Riko. Sady tsika ange efa kely sisa dia tonga e! Atsasak'adiny latsaka kely eo raha be indrindra. Raha sanatria misy ny arakaraka dia mila mafy vava isika an! Sao dia misy hitsetsosetsoka any ka zay vao ho loza eo ko. Ty Amiel ty hoa ny atahorako. Tsy manaiky mihitsy kala. Ndraso fa za no midresy an'io e! Zay koa nge le fona skoto e! Havan'ny olona rehetra e! Antra biby sy ny zava-maniry e! Sy ny sisa sy ny sisa e! Ssss! Avelao izy loha hatory e! Fa mafy ihany koa ny mahazo azy, aleo asiako hira maivamaivana aloha dia samia makatory ze mbola te hatory. Ouff! Tonga ihany tsika! Eto ny toerana hijanonantsika dia ity ilay trano ivantanana. Oay! Ty trano be ity ve? Sady tsara izy izany an! Dia maninona izany ry zareo no niala taty nefa dia izao ny zava-misy aty? Ny zaridaina, ny piscine, raitra daholo e! Ka teto zareo no niasa taloha e! Dia efa affecté any Tamatave izy izao. Dia mifindra any daholo miaraka amin'ny vady aman-janany. Dia maninona lty raha mpanofaina? Trano tsara be ity dia avela hipetra-potsiny aty ko. Tsy tian'ny zareo hono le mpanofa e fa hoe manimba trano be. Sady ny olona aty lesy tsy mahazaka ny hofa-trano tsara tarehy ohatr'izao a. Zay aloha dia marina e! Raha tsy hoe société nga na hoe hotely, zavatra village touristique be ohatr'izao ve tsy ho profiter-na e! Aa! Ary andao hiditra ka! Varian'ny resaka eto tsika ny andro mbola vao amin'ny iray maraina. Mbola afaka mitsotsotra kely aloha mandra-parain'ny andro. Raha tsy nisy an'iny zavatra iny anie tsika mety tonga aloha ihany e! Sendra ze mpianaka jamba velona ko! Tonga dia bataina izany ny entana? Sa ve hoe ahoana? Tonga dia bataina ka! Sao dia misy zavatra ilaina mantsy dia manjary mivezivezy aty avelona aty. Nareo vehivavy ihany mantsy no be entana e! Aiza kosa lesy. Misy koa bandy be entana ko. Lisany reto lesy dia mahita lazaina mihitsy ka. Aiza ny chambre-nay roa vavy fa maika hatory izay fa tssy. Aleo tonga dia alamina ny efitra ary e! Ato izay sy Riza a! Dia atsy ambadika nareo mitsam. Mety izay eo? Ary reto fety be a! Mody efa niketrehana hatry ny ela zao zany. Bandy marina. Ary maninona moa raha samy maka efitra ray avy e? Trano be tiako. Aiaiaiaiai tsy raikitra izany sady mangatsiaka be ko. Aa! Ataovy izany izay hifanarahanareo eo f'efa hitako ny efitro e! Bonne nuit daholo. Bonne nuit lesy lisany e! Efa hitanay ity ny efitra anay ka. Tafandria mandry e! Henohenoy io zazakely io Ramiel sao dia mitady nono amin'ny alina a! Za nono ry Riza a! Kapohy raha vao midongidongy eo. Haa! Maraina sahady ny andro. Aleo aloha hivoaboaka kely any ivelany any sady. Ohatran'ny mba te hifoka rivo-drano aho izany. Ry izaho koa ity mbola matory be. Ary ohatran'ny efa misy olona ange any an-dakozia any izany e. Aleo aloha jerena. Hay ve ndry efa ato e? Za efa zatra mifoha maraina ka. Amin'ilay mandeha mianatra dia tsy mahazo aina raha vao tara fifohazana. Dia nanahoana izany ny alina ka? Nilamina kosa angamba e? Ohatran'ny lahy ihany za hozy le hira. Eny ho ahy e! Za aloha andeha hikotrana maraina kely fa teneno ry za rehefa taitra eo hoe saika hiaraka izay nefa izy ity mbola matory be ko. Tsy tiako ho fohazina mihitsy fa aleo aloha izy haka tory. Ok ary e! Mazotoa ialahy zaniko. Be loha koa aho zao mbola any amin'ny lanitra fahafito. Sarony eo fotsiny ny sakafoko raha sanatria hoe taraiky aho a! Aleo aloha vary izany no natao dia avy eo manao kafe. Fantatro mantsy fa ilain'ireo izao izany. Chérie! Bonjour! Aha! Elah koa dia manaitra ka. Bonjour elah! Vaovao? Nga mifoha sahady e! Ianao koa dia mora taitra ka. Ary izy mazoto mifoha maraina a! Tsy henoko akory ny nifohazan-dry tao. Ka ianao ve matory be aiza moa nahenoanao an'izany e! Na misy hibata aza hoa dia tsy maheno akory! Dia tsy nofohazinao za? Za koa nge mba mahay lakozia e! Za efa niasa tao amin'ny Carlton-ko. Aza be vazivazy eo ry Beloha a! Inona koa ny lakozia mba hainao eo? Tsy hangala-pihinana fotsiny? Ndry mihitsy no hohaniko voalohany eo ka. Humm! Manitra izany a! Afaka manandrana sira-pitiavana ve? Bonjour ky ry za! Nga dia tena valaka be mihitsy no tsy tafafoha maraina e! Zay ianao zay a! Ary lasa aiza akia lany zareo Miel? Lasa nikotrana maraina hono izy ko! Zay ny hafany teo! Shh! Efa iny ary izy iny ko! Fa misy inona toa ohatry ny korana be maraina ange izy ato izany e! Ohatran'ny hoe very hono nareo ko! Saika atao ombay mitady. Ao aloha ataovy ny sakafo ry reto a! Mangatsiaka eo indray io! Efa elaela ihany mantsy izy io no masaka ko! Ny anah zao le fomban-drazana tsy hita ze maharatsy azy no tadiaviko. Inona letsy izany ry bainina mba hafahafa koa? Kafe letsy izany e! Drogue e! Misy mihitsy io fa mbola hafanaina kely e! Tsy tena mafana mantsy. Aleo aloha ataingo kely vetivety. Ao samy mandray sy mihinana hozy Pasitera dia samia mamosavy ny tenany e! Mazotoa daholo! Samia mazotoa e! Dia ahoana ny programantsika ry reto? Iza no mankaiza dia inona no maninona? Efa haiko mantsy fa samy manana ny tiany aleha a! Sa hifampitaritarika eny? Mazava loatra. Sampanana hono maro ny faladia tokana e! Samby amin'ny alehany ny tsirairay. Humm! Mahay mikabary nge ty malalako ty e! Ah zao e! Aleo samy mandeha amin'izay tiany aloha izany ny maraina dia raha hariva miaraka sa ahoana hozy nareo? Mety izany e! Dia ho aiza isika sy ialahy ry Lanja? Ny ahy zao no tiako aleo mba mijerijery an'izany barazy Mantasoa izany ko! Izany no mbola tsy hitako sa ahoana hozy ndry tian-dry ve izany? Ae, tiako! Raikitra izany e! Sady mba hitaingina vedety. Izaho manko no tsisy ao Antananarivo. Eny amin'ny Masay ry nao misy ko. Nga ndry mbola tsy nandeha teny? Rano maimbo, masiso, mba mahavita ihany ilay olona mandeha iny ka. Azontsika izy ndry mba ho aiza ry Amiel? Izay tian'i lahy dia tiako e. Ohatra hoe mba mandeha mijerijery tsena, sady aty hono mora trondro a. Zay izany ko. Mba jerijereo ihany izay sao dia very any a. Dia izao e, manasa anareo roa kely izay roa kely raha atoandro a, mba ho ao amin'ny Matasoa Lodge, mba hiara-misakafo kely e. Tsy mbola fiancé akory a, sao dia diso hevitra eo. Valan'izay izany tompoko dia anjaranareo indray rahampitso sa ahoana ry Lanja? Dia ny hariva tsika miaraka mitsidika ny toeram-pianarana nahabe antsika a. Mba hainareo moa izany tantaran'ny sekoly izany Laborde izany? Izay mbola tsy nahita an'izany ilay mazoto izany any tsika mandehandeha. Ohatran'ireny mba nianatra tao ireny koa ity elah. Iza ry Jean Laborde? Dadabe an'i dadabe an'i dadabe anay. Nareo roa ireto koa dia mahita atao ka. Andao amin'izay fa mbola be ny programa e. Hidio tsara daholo ny trano an, fa sao dia tratra hariva any tsika ko. Le fiara koa tokony atao amin'ny toerana malomaloka fa ohatran'ny tena midanika be izany andro izany an. Fa hono hoa ry reto, tsy atahorana ve io fiara io? Sao sanatria misy migafigafy manko. Tsisy maninona izany re io a! Hafa ny aty tsy mitovy amin'ny eny Andavamamba sy Ambodin'Isotry. Zay aroko. Samia maka miôsa dia rataondry zany miôna e! Nareo ve tsy nahita hoe tsara iny andro voalohany iny? Nilamina, nisy ambiance, voky. Enga anie ka mba ohatrin'iny daholo ny manaraka rehetra, tena mahafinaritra mihitsy. Tsara fa le sakafo hoa ohatran'ny tsy dia nahafa-po loatra e! Lafo nefa dia tsy hitako izay hatsarany. Za aloha tsoriko hoe tsy voky mihitsy aho e! Tsia! Izay vita rangahy dia vita! Rahampitso indray tohizana sa ahoana? Marina amin'ny ampahany mihitsy izany tenin-dry izany fa raha ny tokony ho izy dia mila manao jery todika kely foana aloha hanatsarana ny ho avy. Shh! Avelao any rangahy izany e! Tsy aleo ve mieritreritra hoe asiana beksa kely aloha izao hanasana kibo e? Izany tokoa no mety, nefa aiza moa izao no misy bar amin'izao? Tsy coince aloha raha izao no mbola ho any anaty tanàna any a! Shh! Dia aleo izany hitambatra rahampitsoko, sady ny andro koa azy ity efa alina iza intsony ny bar hivoha amin'izao aty ambanivohitra be aty? Tonga sahady tsika. Ry zareo a! Ary ohatry mirehatra daholo anie ny jiro ao amin'ilay trano e! Eny tokoa! Ohatran'ny misy olona io am-baravarankely io. Oay! Ramatoa izy izany a! Jereo fa mitazatazana io. Aza dia mamorona re ry Amiel a! Aiza koa izay olona eo? Ary iza tokoa moa izany ny farany tao tsy nanapika jiro e? Izay farany nanidy tranoko? Tsika aza ange ka efa andro atoandro be vao niala tato e! Dia amin'ny fomba ahoana moa no tsy nahafaty ny jiro? Dia eritreretinareo hoe iza izany no nandrehatra an'io eo e? Lakile aza aty amintsika. Adinonareo io e! Mamelona jirama fotsiny. Oh ry reto a! Jereonareo ange io antokonam-baravarana io e! Misy ramatoa mitrotro zaza io. Hitanareo ve? Tsilovy nge e! Tonga indray Amiel dia mahita foana. Eny hoa lesy. Aiza ary ze olona eo e? Hein? Aiza? Jereo. Aiza ze olona eo? Nefa ange dia hitako teo mihitsy manao akanjo fotsifotsy malotoloto iny le ramatoa dia le zaza. Aa! Andao miditra fa tsy mirediredy eo. Aleo aloha za hanao sakafo vetivety e! Le saucisson ny andasiko a! Dia asiako vary amin'anana. Sa ahoana hozy nareo? Soa ihany zay fa manana cuisinière mahay a! Ataovy eo re ze mety e! Ny fantatray fotsiny izao dia hoe matsiro ze vita ao. Eny hoa lesy. Andao lesy tsika lahy ry Beloha hanao karatra, mandra-pa aloha. Za koa hanao aa! Nefa aleo ihany za hanampy an'i Liza ka sao dia sahirana ao izy. Mandehana mihitsy ianao ka, sady ianao koa tsy mahazaka resy mihitsy. Alaovy lesy le karatra bainina. Esy! Nareo mihitsy no matahotra anako. Tairo pasoy ry Beloha, alina ny andro. Ary efa nidilina daholo ve aloha ny trano any ambany any e? Ie efa nidiko fa le ry varavarankely io ohatry ny sarotsarotra hidiana fa efa mihidy ihany aloha le karetsaka ambany e. Ao fa mety izany e. Aa! Tapero amin'izay io karatra io ka! Za efa te hatory be. Ho avy akia Neny a! Ndry koa! Mbola miady tsara aza izy atoko. Reo ve kia aleo na maraina aza ny andro a! Za aloha dia ndeha hatory e! Lasa! Ki! Efa zao ve lesy ny taty amiko le? Tsy nahita joker mihitsy. Voa ndray Oh, elah. asio tour iray farany lesy e. Vonjeo e! Vonjeo e! Oay! Oay! Hein? Tena miely za miantso vonjy zany ry zareo a! Aleo aloha jerena lesy e. Eny tokoa! Fa misy inona? I Amiel! I Amiel! Fa misy inona akia ry Amiel a? Nisy zavatra mainty be nanariko teo, nitsiriaka ohatry ny saka. Zay indray ianao dia efa manaitra mihitsy. Niverina efa nisy jiolahy tafiditra. Sy ndao ry zareo hatory ka rahampitso indray. Bonne nuit nareo. Bonne nuit lesy e. Fa inona hoa no nahazo anao teo e? An? Tena misy zavatra mampanahy be loha marina e! Hoe inona e? An? Ao, tantarao haingana. Tena tonga teo aho ilay izy mianaka kely. Hitako mihitsy e! Ramatoa mibaby zaza mihitsy no nitsiriaka teo. Dia izy mianaka iza? Zay indray ilay sainao mamorona zavatra tsisy. Izy mianaka ahoana? Koa ilay izy mianaka voadonantsika tamin'ny fiara tariko, tonga teo ary zareo. Nanofy ianao e! Any foana koa ngamba ny sainao ko. Zany mahavoa anareo kristianina itony, votom-pinoana loatra. Mba manao ratsy koa nge indraindray e! Aiza dia ho marina foana. Be loha! Ataonao fa vazivazy nge izany zavatra lazaiko izany e! Zaza mbola tsy natory fa vao nidaboka fotsiny. Ka maninona ary ianao foana no mahita azy e? Nefa ny olona tsisy mahita. Nefa raha ny tokony ho izy dia ianao no tsy mahita satria ianao aza tsy ratsy fanahy tamiko. Tsy haiko hoe ahoana izany ny ataoko dia hino anah nareo e! Humm! Ndao hatory amin'izay ka! Ilaozana mirediredy eto fotsiny. Mivavaha dia matoria. Ao eto tratrako eto matory. Ao aloha izaho hanapika jiro. Aa! Avelao hirehatra eo ka! Ianao ity koa tena saro-tahotra ka! Nefa mba skoto ihany. Bonne nuit ndry! Ohatry! Ary iza sahady aza izany mifoha any an-dakozia izany? Amin'ity andro amin'ny 11 alina ve? Sa izy roa ve maka rano nefa dia tsy naheno varavarana mivoha ary inona izany zavatra mianjera izany? Ohatry ny hoe zavatra vaky izany. Tena tsy mba izy izany an! Dia ohatry ny hoe mamafa trano indray izy izany. Aleo rangahy jerena fa ohatran'ny tsy mahatoky lolo ka. Ato aza milamina be tsisy n'inon'inona. Fa inona ary izy teo sa voalavo ve? Nefa aiza koa no idiran'ny voalavo amin'ity trano tsara tarehy be ity? Hum! Aleo aho miverina matory fa tsy lasa ity. Reto koa ato matory be daholo. Sao dia mba jiolahy ka za no faty voalohany eto. Aleo miverina matory fa tsy. Fa amin'ny firy koa ary izao? Amin'ny 11 alina. Dia iza sahady izany mandehandeha eo an-dalantsara eo izany? Sary lanja ve? Nefa ohatran'ny miakatra dia midina tsisy farany an! Izany fa eo amin'ny salon ambany indray. Sady ohatran'ny mitendry an'ilay clavier ao amin'ny salon izy. Nefa anie hoa aza amidy lakileko. Iza ary izany? Ho jereko ary ve? Humm! Tsy hivoaka any aho ka. Aleo maraina hita eo. I Amiel koa ity mieritra be ko. Ary ohatran'ny misy mamelona ange izany fiara izany. Aleo fohazina moramora lanja fa reto vehivavy reto tsy azo tairina. Mbola ity ry Lanja a! Lanja a! Ary ohatran'ny misy miantso ny anarako a! Aa! Tsy hivoaka any aho. Iza no mahita izay ao avelany ao? Lanja! Lanja! Beloha ihany lesy ity a! Beloha? Iny lesy a! Voa aloha lahy ity. Moramora lahy sao dia maneta azy roa vavy. Zara azy ireo mahita tory. Fa misy inona lesy ry Beloha? Nga ialahy koa tsy matory ity? Avia lahy eto e! Iny nge e! To, to, to velona ry ity le fiara. Fa iza ry ity zany ny eo? An! Ohatran'ny mahagaga a! Za koa aza lesy mba gaga a! Nefa ny lakile aty amiko aty ko! Ndao hiakarana any amin'ny terrasse any dia jerena e! A, andao ary ko! Miakara moramora. A, aiza ze eo zao? Jeren'lah io aza ny fiara tsy mihetsika ko, tsy velona akory. Fa io zavatra io nge ka efa ela lty e! Hay henon'lah koa reny! Tena mahagaga ka! A, ary andao hidina ka! Ohatran'ny matahotra lesy za zany. Aleo aloha tsy ampahafantarina an'izy roa vavy izao zavatra izao a! Sao dia hidrakodrako eo ireo ko tonga dia lalana mody no asian'ireo olona. Izay aloha dia marina e! Izay fa raha misy tena tsy maintsy ilaina dia voizy eo ihany e! Ohatran'ny tsy hahita tory intsony aho lesy ry Beloka. Marina e! Ahoana e? Mangorivitsika daholo ny vatako iray manontolo ary sao dia tokony hikambana hevitra ato ary tsika e! Shhh! Tsisy maninona zany lesy io ah! Za mbola te hatory be ko! Mbola am 12 sy alina ange lty zao e! Zay fa mangatsiaka ka! Ndao ary ko! Ok ary e! Ry za, mikisakisana aty fa mangatsiaka be ka. Sady ny lamba lasanao any daholo. Ry za, ianao koa be torimaso be mandreraka ka giligiliko eo ndry a. Eo ny mody matory eo. Mikisakisana hoa aty. Andriamanitra ô! Fa toa tsy ry za ty akaikiko ty. Vonjeo e! Fa ahoana e? Maninona ry a? Tena le ramatoa voadona tarika. Aa! Aleo mitsoaka. Jereo ty izy mampatahotra be, ny nifiny midrakidraky, ny hodiny mitsonika be misy olitra. Aa! Tsy hijery aho ka. Le zaza amin'io vingitina ohatran'ireny saribakoly mihoson-drà ireny. Lasa ianao mandeha ka, lasa ianao mandeha any. Miala, voay lesy za. Za tsy mahavita e! Iza koa no hitrotra an'io zaza efa maty io? Jereo ty izy mitsonika sady mivoaka olitra be ny vatany. Ary inona izany tanana mangatsiaka be izany le ty e? Tapaka koa le jiro. Miala hoa ianao, avelao aho be loha e, miala fa aza! Jamel, tena lany izany miantsoantso izany an! Sady ohatran'ny miady amin'ny olona ange izy izany e! Eny hoa, fa misy inona ry Beloha? Andao aloha jerena. Fa misy inona ry ty ry Lanja? An? Ao, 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 ao! Fa misy inona ry Lanja a? Fa misy inona hoa? Ao aloha mipetraha lahy e! Dia mitonia dia lazao hoe inona nisy inona an? Tena ao ry zareo a! Ao, Iza le ao e? Ao le izy mianaka voadona antsika tamin'ny fiara ao! An? Ahoana? Zay ange le efa noteneniko anareo iny e! Nareo tsy nino mihitsy. Sao dia mba manofy lesy lah an? Mifohaza tsara aloha ka! Io nge le efa noteneniko anareo hatramin'izay e! Manangatra hoa izy mianaka, nareo tsy mino anah mihitsy. Efa hita fa izy le teo an-tokotany teo, teo am-baravarana teo. Humm! Mangina aloha ianao e! Ary aiza lty ry za? Ka zay indrindra lty e! Fa ahoana e? Tsy hitako ne lesy ze nalehany e! Le tsika avy niresaka teo de hoe andeha hatory de loza anie lty e! Fa ahoana e? Ka tsy ry za anie lty no teo akaikiko e! Fa ramatoa mampitahotra be no sintomiko eo akaikiko kay loza fa tsy izy no nosintomiko! Zany ve lty? Tena angatr'izy mianaka marina izany an! Dia ahoana ny atao? Ka tena le ramatoa lesy no fihiniko teo a! Amin'izay sady maimbo no mampitahotra be! Efa tena potika be ny vatany, ny nifiny mitrakitraky be ah! Aa! Aa! Oak saika andao ry zareo hody a! Marina e! Za tsy hijanona eto intsony! Dia ho aiza amin'ity andro alina anefa ianao e? Hein? Hamono tena? Tena nanenenako ny naka aty ka! Andao zareo aloha hijery an'i Riza a! Marina e! Engaviako nareo lelafiko ny faladianareo! Andao aloha tedaviny Riza! Andao ary e! Ento io torche io fa za hitondra an'ity hiditra an'ity. Tonga dia rarafako amin'ity tsisy ananako antra ze tratrako eo. Fa handeha nareo sa hijanona e? Ohatran'ny laozanareo mihanahana eo fotsiny fa lasa rehefa tsy handeha nareo. Aa ka be loha! Andrasa fa za hiaraka am laka. Iza koa ny hijanona rery eto? Za koa handeha ko! Andraso a! Aleo za ato ampovoany! Aa any aoriana ianao! Shh fa inona ary izany ataonareo izany e? Lasa mankany aloha daholo fa shh. Inona izany ao avelany ao izany? Zay indray lesy le izy ry beloha, tsy ianao lava izany zazakely mitomany be zany, tena izy mianaka izany, dia ahoana beloha, hivoaka any ve? Tsilovy lou ambany tohatra ao sao dia mba ao ry za e! Kay le ty e, tapaka le jiro, loza ty marina. Mama! Loza ty lanja! Zay hoa fa misy tanana mitazona be zany! Aza fikirina mafy be ohatran'izany aho Ramiel a! Aiza ilay lampe de poche teo? Ampireto! Shhh! Voadonanareo kay ilay interrupteur dia izay no nahafaty an'ilay jiro. Ao, velomy io. Lanja no nandona an'io teko. Mandreraka tsy velomy haingana io. Ary andao hijery ny any ivelany any aloha fa sao dia mba any anaty fiara any ihany izy ka. Ahoana? Hivoaka any ivelany any ve? Aa! Tsy mba hivoaka any kosa aloha za mba marina ren'Andriamanitra e! Dia mijanona eo izany ialako. Za hiaraka amin'i Beloha. Iza irery no hijanona eto? Fa maninona anefa raha tsy mivoaka any e? Fa ny ankizinareo nge ry Ralanja no tsy hita e! Dia nefa nareo indray ity no toa kamo hitadiko? Tsy azoko mihitsy. Ka andao indray ary e! Ary misy fofona maimbo be indray nge izany e! Sa nareo tsy maheno an'izany kay? Eny tokoa hoa! Tena ohatrin'ireny fofom-paty ireny mihitsy. Tena tsy laitra hianana ka! Aleo mivoaka ato mihitsy aloha fa tena henjana izy izany ka. Tena misy manohana avy any ivelany ange ilay varavarana e. Ato seho mafy e! Mety mihitsoka zaika. Ao, ao miara-manosika, manisa telo aho dia miara-manosika. Ao ary. Isa, roa, telo. Tsy mifoha e! Loza fa tapaka le jiro. Zay vao tena tapaka le jiro fa sao dia hoe tompoko indray a! Ho aiza ireto pertes ireto? Tady ho aiza? Beloha, zay le ma ma matahotra tena tsy te hijery a! Io lesy Beloha, veleso any lesy fa marikoriko mijery azy a Beloha! Mivoaha ianao raha mafy be e! Inona ny isitrisitrihanao? Tsy hisy rahona anao zany eto e! Tsy mahay mipetraka rehefa maty dia maty ko! Tsy hisy faty mitsangana zany koa rangaha! Hay! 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 Maty aho marina! Voafelaka mafy izany tarehako izany! Mivoaha ho ato aho fa tsy aza kanosa ao! Tsy hisy matahotra anao zany eto! Hay! Mampiakiaky io inona re ty tsy mampite hijery jereo ty vao masony mivoaka be le zaza amin'izany tsisy tanana ila sy tongotra ila aa tsy te hijery aho aa lasa ianao mandeha any. Lasa mandeha any hoa. Marikoriko na mijery anao aza. Tsisy miala izany eto a! Henoy tsara! Aty ihany e! Bla bla bla. Lasa mandeha any sao dia ataoko mahita ny sarin'i Jakoba eo an! Hay! Iza no tena mafy loha eto? Hazakazaka Jodasy tsisy atahorana! Beloha! Kenda! Beloha! Avelao aza! Maty aho! Tanana mangatsiaka be! Beloha! Io ry lanja vonjeo a! Tena tranga ny lehilahy marina! Loza ity! Beloha! Beloha! Tonga dia velesiko amin'ity hidim-baravarana ity ity matotondoza ity! Inona ity? Hay! Maty aho! Beloha nge izany velesinao izany ry Lanja e! Fa ianao ve mitapy e? Jereo fa toran'i Beloha! Zaka! Ataovy ihany! Mbola azo izany! Andao taritiny ity dia andao hivoaka aoriana miela sady efa mivoha ilay varavarana. Ao ampio aho! Ao! Ampio haingana hibatana azy! Izay indray ilay fofona maty ry Lanja! Io akaiky fiara io indray ilay ikala ratsy ry Amiela, inona natao? Fa ino ty ataonao ry Lanja? Jereo ange, lena be ny patalohanao. Tena tsy tanako intsony ry Amiela marina e, matahotra latsaka hatramin'ny pipiko. Mamono olona tsy manana maty rehefa tratra vao torakoka. Mba fantatrareo moa? Any Tennis izay mianaka. Tsisy fo mangoraka mihitsy fa tazo ny vokany. Dia inona anefa no tadiavinao e? An? Aza ampahoriana ohatran'izao re zay fa mijaly e. Avy eo nareo vao mahafantatra an'izany fahoriana izany ihany e. Zao a! Henoy tsara, Mandehana mankany amin'ny mpitandro ny filaminana dia mankany amin'ny fianakavianay dia teneno hoe hitraka tamin'ny fiara izy mianaka. Amin'izay dia milamina isika. Tandremo sao dia vetivety fa taperiko ny atelisany a! Fa aiza aloha ny namanay iray e? Tsy milamina izay raha tsy hitanay ny namanay a! Tana mankany amin'ny fiangonana Fito ery. Dia eto jerena. Efa maty izy izay! Andry akaiky ô! Dia tena hoe notaperinao izany ve ny ainy? Tana jereo e! Purchase your tracks today. Tena sao dia miketrika hitoaka a! Ampitily a! Victor, Veloo, andao jerena aloha ry za. Dia ahoana izany ny atao amin'i Lanjy ity e? Avela eto ve? Dia ahoana raha nampara an'ity matotoa ity nieriny eto izy? Aleo atsofoka ato anaty fiara izy e! Izy nge efa mahatsiaro fa ny sainy fotsiny no mbola tsy miverina e! Andao ary e! Sady efa milamindamina ilay zavatra. Ao, sokafy ny fiara dia ampidirina izy. Mavesatra koa ilay ry izany an! Zahay! Ary andao amin'izay jerena ilay fiangonana. Ny andro koa ity tsy mety mazava. Ilay lampe de poche koa ity ngamba lany pile fa zara raha mirehitra. Solovo ny lalana ry Beloha. Tsy mahita mihitsy aho. Dia aiza moa izany ny alehantsika? Miampita eto amin'ity tanimbary ity dia mahazo an'izy Dominique e. Andao ary e! Tena tsy misy lalana mihitsy ry Angela e! Ity marina ika. Sobohy ihany na fotaka aza izay ahitana ny fiangonana aloha izao natao. Ao ary e! I Amiela, tena maty ala ange tsika izany e! Tsy hitako mihitsy hoe aiza ho aiza tsika izao. Na za koa aza fanina ko. Dia ahoana marina ry Beloha iny tenin'ilay matotoa iny a? Tenin'ilay matotoa inona koa e? Fa le hoe tokony mandalo eny amin'ny mpitandro ny filaminana milaza hoe tsika no nandona azy mianakako dia avy eo mampahafantatra ny fianakaviany. Tsisy mahavita an'izany eo ry Amiela a! Hitolo-tena ohatran'ny lolo fotsy dia higadra avy eo? Tsisy anie izany. Aleo hifampitady eto e! Beloha! Tena tsy misangy mihitsy nge raha ny fahitako an'iny e! Tsisy an'izany hoa! Aza taitra ianao fa hitsoahantsika io raha vao milamindamina eo e! Henon'lah ve izany feon-dakolosy izany? Sady lakolosy paty mihitsy izany an! Yami a! Io ilay fiangonana io misy jiro mirehatra io! Hitan-dry ve io e? Io anaty alaala io? Eny tokoa, dia eny izany ilay lakolosy maneno teo. Andao eo antonony eny e! Yamiel, jerendry nge io ambaravaram-piangonana io e! Io ilay ramatoa nitrotrotra aza tsisy tongotra ila sy tanana iny. Aa ka mahatahotra Amiel, andao hiverina ka. Ary inona izany ataony ry Beloha? Hanina ange ilay zanany e! Dia mitomany be, jereto izy ohatran'ireny biby vita ireny, maharikoriko mampitsy te hijery, mahatahotra ry Beloha, mifamatotra ny tongotro, marina e, ndany ianao irery no mahakanika a! Heno indringa izany e! Misy feo an'olona mitomany, mitaraina, ohatran'ny hoe avy ao am-piangonana ao ange izy izany e! Izay indray koa ilay lakolosy paty fa naneno, inona ary no dikan'izany e? Tena feo an-dry za izany ry Amiela. Andao avotana ry Amiela, mijaly izy. Ampijalian'ilay matotoan-doza iny ngamba izy ao. Dia hoe hiditra ao am-piangonana ao ve? Sanatria kosa aloha izany ry Beloha a! Ny tahotra an'izany mila faty mba marina e! Ndana ianao fa andrasako eto ka! Andraso eo ary aho e! Tsy maintsy avotako izy na misy inona na misy inona androany. Izay fa lasa aloha. Beloha a! Inona ihany e? Mijanòna hoa! Maha tena anie ianao e! Dia inona ny ataoko ry reto raha maninona maninona any ianao? Aa, andraso koa aho ka! Aleo miaraka foana ka! Ka malaky ary ianao e! Laozanao mimenomenona fotsiny eo. Tena lany tanteraka koa ity le lampy, tsy mirehatra intsony. Dia inona re ny atao e? Aza tonga dia miditra aloha. Aleo manarangarana eto am-baravaram-piangonana eto ka! I Amiel? Jerena ange. Oay, Belo, fa misy inona? Toran'ity marina. Belo a, Belo mifohaza rangahy ianao a. Fa inona ary ity ataonao ity e? Aleo hoe jereko. Andriamanitro fa to to torizay io mitrotra an'ilay fatin-jaza io. Le zaza tsisy tongotra sy tanana. Jereo koa fa misy vatapaty anankiroa tao akaikiny teo. Ny iray vata kely moa ny iray vata lehibe. Fa ahoana ary izany? Izay indray ilay fofom-paty maimbo be fa toa mahatahotra ahy izany. Aa! Alefa ho azoko ity Beloha ity ka! Beloha, Beloha, mifohaza amin'izay moa e! Inona ary ity ataon'lah ity? Fa aiza tsika izany? Matotoa. Riza. Angatra. Zazakely. Calme aloha elah e! Efa ao tsara ve aloha elah e? Humm! Tsy manaiky an'izao aho. Fa angaha io mpiasa no asainy mitaiza izay zaza efa maty io? Sady tsisy tongotra sy tanan'ila ohatran'io? Tsy mety an'izao aho ka. Beloha, aza makeny hoa ianao. Beloha, miverena hoa. Lasa ihany izy marina. Beloha! Mitandrema! Tady ho faty! Aza ampiabesaina! Fa maninona moa izany io namana io no ampitezanao an'io zaza maty io an? Fa angaha io mpiasanao? Oh felaka marina! Tena hafanina aleo aloha hipetraka kely mihitsy. Tsy angamba raha mbola maty e! Mbola aiza re izany e! Tsy angamba raha mbola sahy e! Veloma! Tsy maninona ve ialahy e? Ary aiza ry izaho teo? Toa tsy hita vetivety teo? Beloha mitsangàna hoa! Ohatran'ny very saina koa ity izany. Za rery zany sisa no hiady eto, hihenjan'ity Beloha. Beloha! Mivandravandra fotsiny izy marina. Ary izay indray ilay fofom-paty maimbo be. Tena miala indray kala ratsy. Io mihitsy io ambony alitara io. Iny fa tamidina. Tsy mandia tany mihitsy nge izany tongony izany e. Sady lasa madio fotsifotsy be ny akanjony. Aza manatona ahy ianao e. Tsy te hijery anao aho. Jereo ity hodiny mitsonika be. Ny taolan-tarehiny mitrakitraky be. Ny volony amin'izay misavoritaka feno vovoka tany mena. Aa, lasa hoa ianao mba dia any fa etsoko fiseho ao ianao a! Averiko ihany ry kalakely a! Mandehana teneno mpitandro ny filaminana hoe zay no nandona an'izy mianaka dia teneno ny fianakaviana. Mipetraka eo akaikin'ny toerana nandokanareo anay eo ihany izy. Misy trano mitafo maitsomaitso izay ao. Ao izay no mipetraka. Azo ve? Za tsy mahavita e! Ataovy izay ataonao. Mila voatsiary. Za mantsy mila voatsiary e! Fa raha te ho velona hody any aminareo aho dia tanteraho ny teniko. Dia milamina isika. Azo ve? Azo ve hoa? Fa raha te ho faty ohatranay mianaka dia manova be. Manana ny volon'angady efa ringitra kely ty ve? Aa! Tsy mahavita aho aa! Eo indray aho mitondra izany ity fa reraka. I! Reraka aho. Tena nataony an-tampon-foko ilay razana kely tsisy lohany. Oh ramatoa tia, fa zaza efa maty tsisy lohany ity ve ampitezainao ahy? Atsipiko ary ity a! He! Atsipavy eo ange i Tati ady e! Ny namanareo zao efa nitaiza teo foana. Ary mihetsika koa ilay vata-paty be fa fa ahoana e? Aa, andeha hitsoaka aho ka. Sokafy io vato io haingana, sokafy hoa! Inona no mampangovitra e? Ahafahako amin'ity andro ity ny tenan'ny tena a! Haingana fa aza miadalinina ohatran'io! Ao ary tompoko, ao fa fa sokafako. Andriamanitra ô! Ry za ato anaty vata-paty sady tsy mihetsika intsony ka izany e! Ry za, ry za! Nefa ny vatany mbola mafana, mbola tsy maty izany. Dia ataoko ahoana daholo re reto e? Ny sasany very saina, ny sasany tsy maheno. Lanja moa dia tsy hay hoe nanao ahoana. Aleo avoakako ato aloha ity dia ataoko etsy akaikin'i Beloha etsy. Soa ihany fa kelikely ry za dia azoko bantaina tsara. Aleo taritaritina ohatr'izao. Zay. Eo daholo aloha mipetraka a. Tena mafy ity ka, marina e. Dia ahoana re no ataoko amin'ireto vongan'olona ireto e? Beloha izao azo taritina ihany satria ny tongony afaka mandeha fa ny sainy no tsy dia ao tsara. Fa ry izaho sady tsy mahatsiaro tena no tsy tonga saina. Tsy maintsy babena. Hitako rangahy ny hevitra. Ry izaho babeko a! Dia beloha asiako tady dia taritiko ohatry ny omby. Ohatran'ny nisy tady izay teo akaikin'ny vata-paty teo a! Ty izy ty ka! Tsy maintsy tongako any amin'ny lanja ireto e! Andao, ao babeny ry rikala! Opa! Zay! Andao ry Beloha! Aiza aloha ilay lalana teo e? Hay midina eto. Ny andro koa ity tsy mety mazava mihitsy. Izao raha nanaiky ny teniko izao ireo aza mbola levona aloha fa andao tsaboina tsy ohatr'izao ny fijaliana. Izaho indray ity no mizaka ny vokany. Eto moa ilay tanimbary fipitana iny e. Ie, eto mihitsy ka. Beloha, Beloha, maheno ve ialahy e? Tena mbola tsy ao mihitsy izy izany ka. Mba nanao ahoana ary izay Lanjato e? Mino kosa aho fa mba hilamina amin'izay angamba ka. Izay lalana mody izao no asiana olona. Tonga ihany tsika. Aleo aloha apetraka moramora ry za dia efa any tiako feno hitaritana an'i Beloha ty. Zaii! Ndry reto nareo telo e! Mampalahelo ahy nareo fa tsy hitako ze azo atao e! Sendra ze matotoa tsy vanona tsy matahotra an'Andriamanitra tsika. Aza tratrako eo moa fa ataoko mifafa ny kihony a! Hay mbola basy vava ihany kala ratsy ty! Aa nga nga ianao. Mbola ato ary kala. Mbola tsy vitanareo ange ny zavatra nampanaoviko anareo e! Sa hodianareo adala? Ndeha ho entiko ity fiara ity ka. Za mba efa mahay ihany izay Donany any ry entany sady izy telodahy efa ao anatiny ao. Asiako fitsoahany ity ka! Raha maty aho matesa rahavako, hanao inona eo io matotoa io e? Aiza moa ny lakile teo? Ty izy ity ka. Tonga dia velomiko tamiko ity. Veloma ianao ry matotoa a! Tsisy adalainao eto. Aiza moa ilay lala-mivoaka teo? Ty eto dia avy eo mahazo an-dry lalambe ambony ndry. Ary aleo mandeha mafimafy sao dia manenjika eo indray kala matotoa iny. Zay! Tafavoaka ny arabe aho. Huuss! Zay vao azoko ny aiko. Aleo somary mandeha moramora amin'izay aloha ka. Dia mankaiza moa izany? Ohatran'ny misy sampanana maromaro ireto an! Mino aho fa aty angamba ka. Izy telodahy koa ireto nama-poana. Jereo ireto izy mivandravandra fotsiny. Aleo tohizana ny lalana dia izay hahatongavana any Antananarivo izao no atao e. Andriamanitra ô! Fa toa tafaverina eto amin'ilay trano nipetrahanay indray aho fa ahoana e? Nitetika i Dorcas. Tsy efa nanafatra moa? Inona no nifanarahantsika? Maty ity androany. Mifona re tompoko ô! Mifona re a! Ao re fa ampitaiko ny hafatrao e! Ary aza manantona ahy ianao fa matahotra aho. Jereo ange ity olitra amin'ny vatanao maharikoriko e! Ka! Sady vao mainka maimbo tsy laitra iainana. Ny voamaso mikirozaroza mivoaka aty ivelany. Ela loatra izany e! Biby impiry no nangataka tsy nahita fa perika tsy ny andro ity androany. Aoka re! Ary ataonao inona iny antso lava lela iny? Nanaperako ny an'ity fa mafy loha loatra ka! Tsy mampalahelo anareo ve no mijery an'ny zanako? Izany no niafarany? Ry Kaky ô! Zaza, zaza kely voatetitetika tamin'ny afo eo ambonin'ny lovia. Nefa mbola mitomany ihany. Aa, tsy hijery aho. Hiety mandeha any io. Ka ahoana? Miangavy farany aho ka hanao nareo sa tsia? A? Haingana fa maika aho e! Ary mivadika mainty be koa ny akanjony. Tena tezitra izy izany. Inona no mampivandravandra e? A? Hanao sa tsy hanao? Zao ary e! Aleo mba hifanaraka tsika hoe averinao ny sain'ireo namako ireo dia vitainay ny vitainay ny hafatrao. Tsy vitako irery mantsy io e! Mba miangavy re a! Eny ary e! Fa tandremo nge mivadika e! Fa dia afolo eny ny sazinareo a! Matoa ianao irery no nataoko mahatsiaro saina ohatr'izao dia misy antony ao izay. Azo ve? Ay! Eny tompoko ô! Dia avereno ary ny sain-dry zareo e! Oay! Lanja! Riza! Beloha velona ihany nareo! Misaotra an'Andriamanitra! Ao tsara ve aloha nareo e? Za aloha ao tsara e! Izy dany tsy haiko hoe ahoana? Tena ao tsara aho ka! Fa aiza moa tsika izao? Mbola aty Amatasoa tsika e! Mbola miady. Fa miady ahoana akia ry Amiel a? Dia manao inona aty Amatasoa tsika? Ah! Aoka, aoka fa izay vao tadidiko. Ampitao aminy ny hafatra ry kala, ela be izany. Fa hafatra inona izany ry Amiel? Eny tokoa a! Izao ry reto a! Mila manantona mpitandro filaminana tsika milaza izao zavatra izao dia avy eo a manantona ny fianakaviany. Avy eo mamokatra ny razan'izy mianaka dia manatitra azy any amin'ny fianakaviany. An! Dia ahoana izany ry reto a? Tsy crime be ve izany? Tsy hitako intsony izay lazaina fa aleo tanterahana ny hafatra. Sady efa mafy koa ny nahazo an'i Amiel e! Tena nampalahelo. Ka raha sanatria tsy vitantsika io hafatra io dia tsika rehetra mihitsy no miara-mifafa. Eo moa ry zareo a! Mafy ange ny nahazo ahy e! Lelafiko ny faladianareo. Mbola te ho velona aho. Mino aho fa ohatr'izay koa nareo an! Ouf zay zany ko! Tsy andrasana ela sady efa maraina koa ty ny andro, efa amin'ny 3 maraina izao. Dia aiza moa izany ny brigady alehantsika e? Aa eto Amantasoa ihany ka, any an-tsena any angamba ny birao an'ny gendarme raha tsy diso aho. Dia tsy maintsy higadra moa izany tsika? Mifona ary ry reto a! Aza mbola mieritreritra an'izany aloha ry Amiel a! Andao aloha ny atao ny atao dia hita eo ny tohiny avy eo e! Tsy hoe mampitahotra anareo aho an! Fa ahoana lesy? Fa raha ny sazy miandry ny mpamily aloha amin'izao an dia tena tsapako hoe tena ho mafimafy mihitsy. Aa! Lanja a! Lanja! Dia sanatria ve? Aa ka! Tsy vitako izany e! Aa! Vinavina ihany anie ny antsika ry za malalako a! Ny amisavisana ny ratsy ange hono hevinin'ny soa e! Sady zary Lanja mino fa mety ho avy ny vahiny kelintsika ato ho ato a! Ahoana? Fa inona mahatonga anao miteny an'izany? Vao tsy ampy 2 andro akory ange izay e! Lanja a! Fantatro izay nataoko! Nijabaka indray ry reto le! Eh ty vava e! Ny antsika koa aza ange mbola tsy hay e! Fantatro izay nataoko i Amiel a! Tsy hitanao nga za niditra pharmacie teo Mahazo tamintsika nandeha ho aty iny e! Hehehe! Raha sendra ny tsy azo anoharana ampiasao ny. Aa! Izay tokony hatao reto atao a! Efa zao ny maso mbola mivanipika ihany ny sasany! Ho avy eo indray ny matotoa fa ataovy ary! Azao e! Aleo ahorina ny entana dia mandeha. Tsisy miverina izany intsony eto fa any dia any. Ao ve nareo? Mety mihitsy izany lesy e! Ah, kena ry zareo fa zay indray ilay fofona. Tsy te hahita olana intsony aho marina e! Fa mbola lozana be resaka eo indray ve e! Hijaly ange hoa izay mianaka e! Sa mbola tsy tapa-kevitra indray? Ho avy aho amin'ny angady sy ny arina an! Aza mila voatsiary rangaha! Lety e! Efa handeha zay zao! O ry reto a! Inona izany mikorotandrotana be ao an-trano ao izany? Mikodia daholo ny entana rehetra. Andao aloha jerena ry zareo ka! Tena ohatran'ny misy zavatra hafahafa indray izy izany. Fa hitady loza indray ve ry Beloha? Miverena aty! Te ho faty? Oay le fiara mitsingevana marina mafy. Aa velomiko ity fiara ity rehefa tsy handeha nareo, samia manavotra ny ainy. Aza manao an'izany Lanja a! Andao ry reto a! Miakara moa e tahian'Andriamanitra nareo. Alefao amin'izay Lanja a! Malakilaky! Jery eto i Tadibe manaraka antsika avy ao aoriana. Tena tezitra izy ry reto a! Marina e! Tsy ifankahitana mihitsy ny vovoka ao aoriana ao. Mafimafy lesy ialahy ry Lanja a! Mahita hevitra ry zareo a! Hoe ahoana lesy? Andao handeha hitsoaka sa ahoana hozy nareo? Tonga dia miakatra any amin'ny ville tsika tsisy mivilivily izany eo, ho aiza eo io? Tsy mahalala an'i Ralanja angaha? Hein! Tonga dia hoentiko ity fiara ity tsy mijanona aho raha tsy any Antananarivo. Hita ho'ako hanao inona eo io? Tonga dia any amin'ny ville direct tsika. Aiza koa nisy matotoa avy aty alavitra aty no tonga any Antananarivo? Angatra mila voatsiary tsy. Aiza koa misy hoe trotroy io zanako io hoe dia hampangina nefa zaza efa maty fa za nga no nampitomany azy. Aza manao an'izany ry reto a! Marina e! Efa tezitra ange hoa izy io e! Za aloha tsy miray hevitra aminareo e! Aleo za hiala! Ka raha tezitra nefa dia maninona e? Adalany ny azy. Izy no tsy mijery ny lalana any ko ny olona mandeha tsara aty no mahazo loza. Aleo hifampitady eto e! Tena za nge hoa tamin'ny maraina ry reto efa tena saika hitsoaka e! Efa nentiko ity fiara ity a! Fa vao lasa 50 metatra aho dia niverina teo amin'io trano io indray. Tena hoe tsy misangy hoa io. Juste milaza an'io hafatra io fotsiny ange tsika dia zay e! Dia zay dia zay. Zay indray ianao sy ny blague-nao. Dana rangaha midina rehefa tsy hitaingina. Milaza tsanga-tsa manorana foana sy. Hita ho'ako. Esory any rangahy io fa io koa ny hampidi-kizo antsika aty a! Zay mbola tsy te higadra a! Fiainana mbola mamy be ty ve dia ho laniana any am-ponja? Lasa ndry midina manaraka ny matotoa ndry any fa teraka lakôsy. Tsisy ilavana azy. Mifona ry reto a! Aza mba atao an'izany a! Dia ho aiza ary ahy e? Efa izay nge ny hafa no tokony ho tanterahantsika e! Tanterao re ireo ny hafatrao e! Mandehana taksiborosy. Aiza ve dia ianao irery no mahatsiaro saina tamin'ireny fotoan-tsarotra ireny? Tena miray tsikombakomba amin'ny matotoa ianao e! Lasa ianao midina any fa tsy. Ndana rangaha fa zay mainka hody a! Tsy ndry mihitsy akory ny andeha hampidi-kizo anay eto. Tonga dia tsy hivoaka any rangaha. Ela be zany. Lasa rangaha fa tsy. Kay! Zay! Milamina amin'izay tsika. Ary sao dia malahelo ialahy ry Beloha? Manaraka azy koa ankizin'lah mantsy iny ko. Shh ndao lesy ny lalana aleha, soloina indray iny rehefa any amin'ny ville-ko, sipa be da be mameno ny tanàna ity, ary mafimafy lah fa za indray ilay tadio be ao aoriana ao a. Eny tokoa, jereo io aoriana io, tena manenjika antsika ange ilay izy e! Sady mihamafy, mihamafy ihany, haingankaingana lanja a! Efa tena manapitra tableau mihitsy aza ako, shh, tsy tsy mahazo antsika izany io e! Inona ny hataon'io eo? Tena saroman'ilay tadio ato anie tsika ry reto e! Tsy hisy zavatra tazana intsony. Lanja, moramora ihany aloha elah ka! Tena mandeha mafy loatra anie elah zany e! Marina e! Kay le ty e! Tena tsy mahita ninininona intsony aho zareo a! Le fiara tsy mety mijanona, ampio aho marina e! Tsy voahitsaka intsony le frein, tsy manana tsy mihinana intsony le frein. Eh! Dia maty tokoa moa izy telo dahy. Potika tsisy azo nojerena intsony. Nendry be loha moa ara tsy hita iny loha be an'iny. Neny lanja tsy hita ny tanan'ilany. Neny ry izany tongony roa mihitsy ny iray tsy hita. Saika maty tany tokoa moa aho izany raha niaraka tamin-dry zareo a! Eny fa izay angamba ilay fandaharan'Andriamanitra. Fa ny nahagaga kely ahy aloha dia hay moa izany izy mianaka voadonina eto ka efa tsy olona intsony fa matoatoa. Efa ela no maty fa tsy hitan'ny fianakaviana ny fatiny ka raha tsy nisy an'iny tranga nahazo anay iny dia tsy hitan-dry zareo ilay razana. Fanampiana no nilain'izy ireo dia ny mba hidirany am-pasan-drazana saingy tsy takatra efatra mianadahy indrindra moa izy telodahy. Angatra mila voatsiaro satria ny olona hafa no namono dia ny olona hafa no nilanja ny vokany. Izay ilay hoe mila hajaina ihany ny tenin'ny hafa na dia heverina ho tsisy dikany aza. Natolotry ny Radio Vakinedina ho anareo teo. Angatra mila voatsiaro. Tantara nosoratan'i Tahiana Arinala na i Tax. Hovelomin'i Angelina Zanatrambola sy Volatiana Rahanitriniaina. Niaraka tamin'i Ny Aina Finaritra sy Tahiana Arinala. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny ara-teknika, Mini Studio. Notontosain'i Angelina Zanadrambola.